Avelao hafa-zaza kanana Za te hiara-dia aminao Nefa iza tsy te Madagasikara ho anankarena. Madagasikara ho sambatra amin'izay. Nanana rendez-vous tamina sipa zay aho tao amin'ny lycée, tao amin'ny lycée moa zany, de io sipa io nefa efa tara be tamiko mihitsy, de nanao erreur kely mihitsy aho ny tena marina e, satria tonga am'zay le fotoana de hihaona aminy aho an, de inona no nataoko, noteneniko indray le vendrana eto akaiky eto hoe ndao mba hiaraka amiko de ahitany zany le sipa hiaraka amiko, tonga teo aloha de efa niresaka tamin'le sipa de tara be tamiko izy, nipoitra tany am'zay le doma. Hoy izy le sipa tamiko, je préfère ton frère satria izy ohatran'ny adaladala kely ohatranà. Tonga dia nampalahelo kely aho nandeha nody aho, izy indray no nampiresaka an'ilay sipa, za tezitra be, dia avy eo dia nampiadin'ilay namanay amin'izay hoe raha za lisany tonga dia miady dia izay iray mandresy. Izay mandresy amin'ny lisany mahazo an'ilay sipa dia tena niady koa ry vema. Profiter avec mes enfants et ma femme et mes parents et toute la famille. C'est logique. Et malala. C'est pareil quoi. Le sofina. Lava sofina be zareo lahy. Ny artiste préféré anay tamin'ny mbola kely zay Hatramin'izao e. Hatramin'izao tonga de hoe Marion. Marion. Yeah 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 yeah. De ny any ampitan-dranomasina indray a, be dia be ny artiste anay a, na tonga de Bruno Mars. Justin, na tonga de Justin Timberlake. Bruno Mars. Fay ma gueule. Yeah yeah yeah. C'était devenu ici au bled. Nos enfants. Et aussi, et tonga eto an-tanindrazana. Bien sûr. Lourd. Ny olona mpanao ny ratsy a, alors zareo hanao ratsy a, fa mivaly aminy ihany ny ratsy nataony. Zay le karma. Za le mitokatokana, le tsy de be resaka be. Le calme tsara. De malala le môlamôla be sady be resaka, trop sociable même. Za le beau gosse be noho ny Alain a, de comme il a dit moi je suis sociable, je suis très gentil, très calme, io olona kizitim-belona. Fa tsy midika hoe so- tsy sociable za fa za koa sociable fa za le mitokatokana mipetrapetraka plus sage. Yeah yeah! Ny premier concert tena hoe premier concert ni-assisteko voalohany a. Tovojay. Oui Tovojay Taty tao Madagascar tamin'ny 2008 Antsahamanitra. angambany tamin'izay. Non, tamin'ny 2005. Ah 2005, ouais Tamin'ny 2005. Yes, tao Antsahamanitra. Yeah yeah Tovojay, big up frérot. C'est trop tard, c'est trop bien, c'est trop génial satria misy inconvénient a, misy koa ny Avantage. avantage. Ny avantage zao a, afaka mifampisolosolo kely zay mitsamy, afaka mangalangalatra kely. De ny inconvénient a, raha ohatra hoe manaonao foana any lery de mitotona aty aminà ny problème, zay le izy. Yeah yeah. Non. Raha raha ohatra hoe nahavita an'izany tena nilay be mihitsy. Mais bon, dommage. Misy zany le télépathie kely des fois a, iny Oui. tena télépathie tena tonga de c'est sur le coup, bim, de zay. Ny nahatany Grand-père, satria izy tena efa nitaizany hatramin'ny mbola kely a, de zay hatreto aloha tena hoe dadabe an'io tena tia anay ary zay koa tena tia anazy, izy nitaiza anay ka hatramin'ny nahalehibe anay tena hoe mbola niaraka taminay tany France izy, hitanay izy tena farany nanao veloma anazy zay farany a, tena teo zay nandeha nanao veloma anazy a, juste quelques heures après de de lasa izy. Voilà. Yes. Misaotra anareo a mpanaraka anay mirahalahy a, zay nan- zay nanohana anay hatrizay ka hatramin'izao a, hiezaka be foana zahay hanao zavatra milay a. De misaotra anareo a, mbola mankasitraka, mankatelina fa tena raha tsy teo nareo a, tsy teo koa zay, tsy ohatr'izao zay a, fa tena tsapanay be le fitiavanareo anay a, ary zay koa tena miezaka nanao milay be foana e, on est ensemble ça bouge pas la mif, Yes. fort fort fort, On est ensemble. on vous kiffe de ouf. Amela wapanza.